Miditra ao anatin'ny andro fahadimy ilay hetsika iray volan'ny fifadikanana ny Ramadan ho an'ny mpino silamo isan-kariva moa izany dia misy hatrany ny fanompoam-pivavahana ary rehefa maty masoandro ihany koa dia hotoizana izany fanompoam-pivavahana izany arahana fiaraha amin'ny sakafo. Ny sokatra ny andro ny alakamisy 8 jona teo ny iray volana ramadany izay natokana anaovana fifadiakanina manomboka amin'ny ora ompisan'ny masandro ka hatramin'ny hariva amin'ny dimora sasany. Volana fahasivy amin'ny tety andro silamo manaraka ny masoandro ny iray volana ramadany. Isataona dia misy ny fiarahamivavaka tanterahana ireo mpino silamo tsy akanavaka eto amin'ny trano fonenana Papasole e 67 hektara mandritra ny volana ramadany. Mitarika ny fitampivahana teto ny imam national Léon Chabon. Voalohany dia midera tompontsika zanahary ary manome fankasitrahana manokana ho azy tratrany izao volana lehibe volana ramadany izao. Isan-taona moa igny dia mandeha isan-taona izy io amin'ny calendrier islamika dia fahasivy ny volana 250 taona araiky izy ny fahasivy ny fanjava ny fanjava ramadany magnaraka ny volana lunaire zegny izy manomboko manisa amin'ny fanjava. Izy io no fanjava izay nahazahoan'ny vahoaka musulmana ny soratra masina alcoran ary tamin'ny volana iny koa no nagnasignany zagnahary Allahu subhanahu wa ta'ala mpaminany Mohammadun sallallahu alayhi wa sallam ko voadidy zegny ny vahoaka islam mandritra io fanjava io hagnano fifiheza mbava. Ankoatra ny fifadiakanina dia misy ny fahasoavana ara-panahy azon'ny mpino silamo eo amin'ny lafiny ara-batana ara-panahy ary ara-tsosialy. Eo amin'ny lafiny ara-panahy dia misy ny fanatoana bebe kokoa amin'ny zanahary. Ireo olona azony lazaina ho isan'ny sandratra teo anivon'ny fiarahamonina kosa dia manatanteraka asa fanasoavana ny mpiarabelona mandritra ity volana ity satria antsoina amin'ny fifankatiavana sy fiantrana izy ireo. Aorianan'ny fiarahamivavaka iarahana tahaka izao dia misy hatrany ny fiaraha-misakafo goavana ho an'ireo mpino maro tonga mamaly ny antso.